tsara ny vahoakan'Antalaha e! Za Eric Fernand zegny satria misy vola tsy mahay Eric Fernand. Za izy. Za Eric Fernand hilatsaka ho fidiana ho solombavambahoakan'i Antalaha. Bravo! Ino raha manahirana antsika eto? Maro ny raha mampanahirana antsika vahoakan'i Antalaha. Voalohany amin'izegny, ny vidin'ny lavanìntsika tsy manjary. Izay no ilatsahako hitondra hetahetan'Andre mba hampakarantsika vidin'ny lavania any amin'ny Assemblée nationale. Bravo! Efa misy lalàna izay natao izay natao voalohany. Micro raiky io fa ndreo babo. Izay nataoko voalohany raha aterina indray any Tsimbazaza za amin'ny le 29 mai io anany lalàna vita tamintsika. Efa misy lalàna namboarin'ny sénateur antsika, efa amin'ny Sénat ao. Za koa lany ampiako izy ahavitany lalàna ahafahantsika mampaka vidiny lavan'ity. Dimy taogno tsy nisy nagnano lalàna député teto amintsika. Andeha ataoko zegny amizay vahoakan'i Antalaha mandroso tompolahy sy tompovavy. Magnaraka izay. Eto an-tampon-tanànan'i Antalaha, manahirana ny rano fisotro madio. Tsy mandeha Tsy mandeha ny paompidranontsika. Izao amintsika faly amin'ny paompidrano tsy mandeha. Vahaolana amin'izay Vahaolana amin'ny fampandehanana paompindranon'Antalaha aloka ho amin'ny faran-tao ezaka voalohany ataoko ny hampandehanana ny rano eto an-tampon-tanànan'i Antalaha tompokolahy sy tompokovavy. Misy vola fanjakana, misy vola député, misy vola deux milliards 500 millions avy hividianantsika fitaovan'ny Jirama andifasantsika ranon'Antalaha. Satria tsy vita raha zay, tsy vita na ino tsy vita, tsy avy tamin'i Eric Fernand fa tonga numéro deux hanatanteraka azy ho antsika jiaby. Manaraka izay, efa tany Papoataveza, efa tany Vinanivao, tany Antsambalaha, tany Ampoakafo, efa hita ny manahirana agny lalana. Zone tsy akavoaka an'Antalaha. Afaka dimy taogno tonga ko amin'ny fampatave tomobile tompolahy sy tompovavy. Tonga ko agny Antsambalaha saky. Tonga ko agny Antsambalaha tomobily amin'ny dimy taogno hitantanako ny distrikan'i Antalaha. Zao koa amin'ny mandeha ankavia agny iadivako. Ho regny vahoakan'Antalaha jiaby hiady za mba hahavitany lalagna Antalaha Maroantsetra satria mbola tsisy nagnano. Tsy sangisangy zegny, tsy vandy zegny fa kapoaka kapoaka miaraka am senateur ahavitantsika i lalagna jiaby. Akory! Numéro firy? Mahery! Misy tsy teboka zay aroa samby hitondry Antalaha ty. Ambilà eto itondranay izy ty mba zahana ndre afaka dimy taogno hiantana tsy handroso zay. Aiza daholo? Hopitaly be ny Antalaha. Miala avy Antalaha tsika mandeha mitsabo tegna Sambava, mandeha mitsabo tegna Andapa. Magnino vitan'ny hafa tsy vitantsika? Amboariko io hopitaly be ny Antalaha io, tompokolahy sy tompokovavy. Amiantsika fitaovana izy. Ampidirintsika jiro, ampidirintsika rano, satria antsika ka marary, sahirana. N'iza n'iza tsy maintsy mandeha amin'ny hopitaly ao ka marary. Ny naha mazava e! Le 29 satria za mahita ndre jiaby ake, izao moa tsy tia hampandroso Antalaha ty. Izy ka tia hampandroso Antalaha, araiky fa solution numéro deux. Bravo! Numéro firy? la vanille satria ao ny sehatra ahafahantsika miady, mikolokolo, mikarakara ny lavanillintsika. Io ma capitale mondiale de la vanille tsy maintsy vitantsika maison de la vanille iadivana ny Satria satria tsy vita raha zegny. Nagnino tsy vita? Izay tsy nahavita alantsika ake, izay mahavita ampakantsika ake. Mazava koragna e. Magnariky izegny, mikasiky ny fampianarana, agny ambanivolo jiaby nandehanako agny, mbola misy EPP fôtaka ambany, mbola misy EPP tsisy tafo. Ho anareo mpampianatra, zany mahavita namboatra izy mba ahafanandreo mampianatra zanakantsika tompokolahy sy tompokovavy. Anontany amizay atsika hoe manakory na tanterahin'izy. Misy volan'ny Ciad amiena député isan-taogno. Izy nivolagny teo hoe 2 milliards 500 millions. Avy amin'izy agnanaovantsika apport mba ahafahana magnamboatra barrage ny Antsambalaha, barrage ny rano agny Ambalabe mba ahafahany vidim-bary mirorogno fa tsy karaha izy amin'ny andro akeny. Zay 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 zay. Ho antsika vehivavy, ho antsika vehivavy jiaby amin'ny distrikan'i Antalaha, 200 millions atokako amin'ny 8 mars ho anandre isan-taona. Ho an'ny be antitra, ho an'ny be antitra, 200 millions atokako ho an'ny be antitry isan-taogno avy amin'ny volan'ny Ciad. Zay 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 zay. Atsika ka mandeha amin'ny hôpitaly ao, indrindrandrindra atsika le efa ray aman-dreny, hitadiavantsika vahaolana satria zao maro zanakantsika ty agny ivelany, mipetraka agny andafy. Zare ty agnampatsika ty, fa zare mila olo afaka miaraka miasa aminjare. Zao ny ataontsika, anokatra atsika caisse mba ahafahana mahazo vola avy agny, igny entintsika agnatsarana ny sosialim-bahoaka. Zegny raha azontsika atao. Zao ny raha misy ohatra. Efa haintsika eto, isaka fa volana novembre jusqu'à volana avril, misy ny période de soudure, misy cyclone, misy tondradrano, misy haintany. Avy amin'ny vola io ividianantsika vary ahafahantsika mametraka stock. Vidintsika vary io valeur na 200 millions vangaintsika mba ahafahana magnamia vahoaka raha ilainy zegny amin'ny fotoanany tsy fisian-tsakafo. Zegny zay anatin'ny programme. Efa robotsika. Ay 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 ay. Commune jiaby, commune jiaby amin'ny district an'Antalaha ty informatisentsika jiaby. Akory! Ataoko mitovy amizay raha hitako agny ivelany. Commune Antsanoro misy matériel informatique manara-penitra. Commune Vilangvo mitovy amizay. Commune jiaby ataontsika zegny. Ho an'ny commune urbaine Antalaha, zegny tiako lazaigna amintsika. Izy ny lazaigna teo igny. Mandeha Belle Rose, mandeha Ankolabe, Ambony, Mantsahely, feno rano Ankavimamoro. Anokanako vola 500 millions. Tandrignesa, 500 millions iadivantsika amin'ny fisian'ny rano canal tsy manjary eto an-tampon-tanàna iny Antalaha, tompokolahy sy tompokovavy. Za tsy nilatsaka solombavambahoaka isaka nandrosy Antalaha. Matoa za milatsaka, ary zay ny nivolagnin'ny sénateur tamina. Alohanao milatsaka hoy izy, atsika roa ka miaraka mitanty Antalaha ty mandrosy Antalaha. Zay no tiako ambara aminandre. Hividy atsika rehefa tapitry mandana afaka 5 taogno, 10 000 ampoly ampiretantsika Antalaha ty. Zay no tiako ambara aminandre. Tsy volany tsy misy fa ny fitantanana azy tsy hainjare. Ambila olo mahay azy tanty Antalaha ty. Izay mahay ampia ny rangataka mivoaka an'Antalaha mifidy atsika amy le 2, amy le 29 mifidy numéro 2. Andre mandratsiky izy akao raha ataonandre hoe Antalaha tsy maintsy mandroso miaraka amin'ny Eric Fernand. Misaotra. Mankatelina.